RTL, Manoul Chawanao. Au cœur de l'actualité du JT, en roulant avec Continental Auto. Manao nadaly sika rehetra mpanaraka ny Dreamin amin'izao alarobia fahatelo ambin'ny folo ny volana mars izao tonga soa atao anatin'ny LGT. Ny eo amin'ny vaovao ny trangam-piainana dia lehilahy iray mpiady lava-drano no latsaka tao anaty dobo izay ny anisan'ireo vaovao izay hoentiny Jerry Edouard amintsika ao anatin'izay vaovao hoentiny Jerry Edouard. Izay ihany koa ny hazo tapaka satria izay nitohana be ny fifamovozana vokatry ny fahatapahany hazo be iray tao Akady Fotsy. Ny eo amin'ny vaovao sosialy indray kosa dia mitaraina ireo tanora mpitatitra tsy afa-po amin'ny polisy munisipaly eto Antananarivo. Ny amin'izay lafiny sosialy izay ihany dia anampy ny malagasy ny médecin de l'océan indien amin'ny fitsaboana aretina samihafa. Hiditra eo amin'ny vaovao insolite kosa isika eo amin'ny tapany faharoa amin'n'ity LGT ity ary ijery reto zava-maneno narafitra avy amin'ny ranomandry ireto. Io no hafakely vokatry ny atsika ao Norvège. Ary farany eo amin'ny vaovao ny fanatanjahantena dia mitarika vonjy maika ny ekipany ISCAM eo anatin'ny smatchin. Anomboantsika azy amin'izao takariva izao ara dia ny fait divers miaraka amin'ny Jerry Edouard. Tahina ary miarabanao izay any antokantrano any ihany koa. Araka ny efa natsidika tao anatin'ireo matoam-baovao teo any dia lehilahy iray izay mpiady lava-drano no tafahitsoka tao anatin'ny dobo izay niasany teny Soamanandrariny io maraina io. Tsy naratra ny tenany saingy hita fa reraka no nitsy fahampin'ny rivotra tao amin'iray dobo izay mirefy mahery ny 20 metatra. Ny mpamonjy vohina no tonga teny antoerana ka avitra soamantsara ihany ilay lehilahy. Naharitra ora efatra tao anatin'ilay lava-drano i Nesta, lehilahy iray manakaiky ny 70 taona ary mpiady lavaka no asany. Tamin'ny folo ora teo no nidina atao izy ary tsy tafavoaka raha tsy nantsoina mihitsy ny mpamonjy vohina. Tsy ampy ny rivotra tao ambany ka nahatonga ilay lehilahy ho reraka ka tsy afaky ny hiakatra intsony. Araka ny feo eno teo amin'ny manodidina dia nakanaka kely izy Nesta talohan'ny nidina natao. Aloha tena tsy nahatsikaritra an'ilay izy za sady manao sardine no izy milaza ny anao an'ilay asa. Fa za aloha tsy nahita anazy hoe mamo izy hoe izy zany anao an'ilay asa de zay ny fanarahana. Hoe aloha zany hidina ozy izy de izy nidina tao de rehefa niasa tao izy de tsy tafiakatra tsony. Vao narainy antso ny mpamonjy vohina tao tsara lalàna dia tonga teny Soamanandrariny avy hatrany. Tsy ampy atsasakady ny namoahana ny Nesta tao. Ary hita fa reraka dia reraka ny tenany, sofa tsy namoizana aina ny filatsahany tao ary nizotra tsara ny fanavotana. Voalohany izy dia raha tsika nahita teo fa somary tsy naharaka azy zany le aira comprimena lefa tao iny dia voatery raha nforcena zany le aira comprime dia nasiana koa aery zany nidina ny tany satria manko le era comprimena lefa tamin'ny voalohany mba anaty an'le oksigena amin'le rano vombany eo iaina an'le victime teo iny rahana hitanao tsara izy teo. Nanambara ihany koa ny lieutenant Rakotondrabe fa ilana fitandremana ny filatsahana anaty lava-drano tahaka izao. Na dia efa asa fanaon'ny Nesta aza ny tahaka izao dia natsikaritra lesoka ihany ireo mpamonjy vohina tamin'ilay fomba fiasa. Vokatra le tsy fahalalana zany sy le tsy fahaizana manao dia ireny ny vokany. Saotran'Andriamanitra aloha fa nisy rano le lavaka fa raha tsisy rano iny zany dia raha ntsika mahafantatra fa dia vita taony aminy satria sepotra izy fa le rano dia misy oksigena kely ihany tany ambany. Noho ny fahatongavan'ireo mpamonjy vohina avitra soamantsara ihany Nesta, nentina tany amin'ny hôpitaly ny tena ny vantany voatafavoaka tao ary nanaovan'ireo mpitsabo fizahana. Ireto farany no nanambara fa tsy misy atahorana ny ainy.
ary dia tsy misy tokoa ny rivotra rehefa milatsaka any ambaniny any a rehefa mihoatra ny folo metatra fotsiny a dia fa manomboka eno a ny izay tsy fahampian'ny rivotra izay ka antsoina amin'ny fitandremana avokoa ireo izay a mikasa andeha hilatsaka any anatiny ireny a lavaka na dobo ireny a toy ireo mpiady vato a na koa ireo a izay mpanamboatra ny ireny a mpiady lavaka dobon-drano ireny antony fitohanan'ny fifamovoizana teo ankady fotsy io atoandro io a ny fianjerany ny hazobe iray a teo ampovoan-dalana ka nanapaka ny lalana nandritry ny ora roa teo eo tsy nisy aloha ny maty na ny naratra tamin'n'ity indray mitoraka ity fa fiara efatra kosa no hita fa potika ary simba noho izay a fianjerany hazobe izay mitataovovonana ny andro tamin'io fotoana mampitoka ny fifamovoizana teo ankady fotsy tao anatin'izay anefa no injay nisy feony tritra ary nidoboka be avy eo rehefa nojerena dia azo be iray no tapaka ka nianjera teo ambonin'ireo fiara izay sendra teo amin'ny manodidina vao mainka antombo ny fitohanan'ny fiara izay voatery ny verin-dalana raha ny fanazavan'ireo tao amin'n'ilay trano izay anirian'ilay hazo dia efa amantaonany maro no teo izy ity mitaona moa zany tsy fantatro fa efa mbola tsy teraka no efa tety ty azo ty de lo le izy lo am'le orana sy le tsy aika de mitritra le izy zany vo a peu près atsasakata agnambo zay de tonga de ninjery raha ny fanazavany mamitiana atrany dia misy ny fikojakojana amin'io azo io saingy antony hafa no tsy nahafahan' izy ireo nanatanteraka izany izy ataona aloha zay manao ny entretien izy io foany akatsikatsihina potorina sy ny ihany fa tamin'ity zay ohatra ny somary nanana problema kely de tsy afaka nanapaka an'le izy tsy afaka olazaiko eto angamba an'le izy fa mialatsiny de tsy afaka nanao an'le entretien zay tamin'ity tonty vokatr'izay disadisy zay dia fahasimban'ny fiara no voatery nozakain'ireo tompony nanampitrotraka izany ny fitsimbadian'ny fifamovoizana izay nivily lalana tsy fidiny fitompavaratra izao ary tsy azo hialana ny fandalovan'ny rivodoza manentana ny tsirairay mba andray andraikitra amin'ny fanapahana ny hazo izay ahiana hianjera ny mpamonjy voina hisoroana ny loza mety hitranga rehefa nanarina kosa ireo mpitondra moto amin'ny fanajana ny fifamovoizana sy ny fanaovana izay aroloza io ohatra de ireo mpangalatra indray no manao a ny ataony tambazotra na mpangalatra scooter iray no azo ambara fa vakin'ireo polisy a misana ny eloka bevava ny alatsinainy teo ka olona telo no voroiroy a ho isan'izany tambazotra izany fahaverezana moto iray teny nanisana ny alin'ny sabotsy sivy martsa teo noho ny antomboany ny fanadiadiana nataon'ireo polisy avy eo amin'ny BC6 loharano iray no nahafantarana fa ao Besarety no misy olona mampiaia amin'ny resaka scooter nidina teny an-toerana ireo polisy ka tao amina tranona zatovolahy iray antsoina hoe alvenja no nahitana ilay moto ary efa voarasarasa lasa pièce détaché tao an-trany ihany koa tamin'io fotoana io ny naman'ny roa afa izay Ramix sy Jojo misy moto jog pro miisa telo izay tsy nahitana taratasy fanamarinana ihany koa tratra tao manampyizany ny fahitana taratasy osoka maro ahafahana mamoaka ireo moto ara-dalàna mampitombona fa tambanjotra na mpangalatra moto mihitsy ireto olona tratra ireto fa tsy mba tontakely tsotsotra ny aiky avokoa ireo tao lavororoy fa isan'ireo izay nandray anjara tamin'ny fangalarana moto satoiny any amin'izany izay nataony teny akadikely ilafy mozole ary nanisana fantatra ihany koa fa misy amin'ireny olona mpiambina moto ireny no miraitsy kombakomba amin'ny mpangalatra azy ka manamora ny fanaovan'izy ireo ny asa ratsiny natolotra ny fampanaovana androany any izy telo lahy ireo misaotra ny jerity amin'izay vaovao ny fait divers izay a andeha hiditra eo amin'ny lafim-baovao politika indray kosa sika miaraka amin'ny farano soavina miaraba ihany koa ny mpanaraka ny logité any antokantrano ho voafetra ny fepotoana ahafahan'ireo kandida ho filoham-pirenena manatanteraka ny fampialezan-kevitra tafiditra ao anatin'ny fankalazana ny fetim-pirenena izany araka ny tapaka tamin'ny filan-kevitry ny governemanta omaly arahantsika ary ny sary fanadiadiana
Nangatoavina tamin'ny filankevitry ny governemanta ao Mali ireo volavolana didim-panjakana ho fampiarana ny lalam-pifitianana filoham-pirenena fiodinana voalohany amin'ny repoblika fahaefatra miaraka amin'ny solombavam-bahoaka. Ny filankevitry ny ministra ivoaka androany kosa no anapaka tanteraka ny momba izany. Amin'ny 8 aprily izao ka hatramin'ny 20 aprily no andraisan'ny fitsarana manokana amin'ny sahana ny fifitianana ireo antota taratasy firotsahana ireo kandida ho filoham-pirenena. Efatra andro aorian'io fepotoana io, izany hoe ny telo Mei no amoahana amin'ny fomba ofisialy ny anaran'ireo kandida afaka hirotsaka ho filoha. Nangatoavina ihany koa ny didim-panjakana fiantsoana mpifidy andatsabato. Voafetra ihany koa ny fepotoana ahafahan'ireo kandida ho filoha manatanteraka ny fampielezan-kevitra izay tafiditra ao anatin'ny fankalazana ny fetim-pirenena izay manomboka ny 24 jona hatramin'ny 23 jolay. Izay ny vaovao politika, mbola miaraka aminay etiany ianao fara hitondra vaovao sosialy maromaro, fa alohan'izay aloha dia andeha andrayan'ny Rindra Tahiry eo amin'izay lafiny vaovao sosialy izay. Antenaina fa salama tsara isika rehetra amin'ity takariva ity. Nanome fanamariana mikasika ny fomba fiasan'ireo polisy miandraikitra ny fifamoivozana ny avy ao amin'ny AGTM na ny fikambanan'ireo mpitatitra zandrina mangataka ny ametrahana lalàna mazava mifehy ny fanaovana kontravizita sy ny fandoavana alamandy ireto fikambanana ireto. Tsy mazava amin'ireo mpitatitra mivondrona ao anatin'ny AGTM, Association des Jeunes Transporteurs de Madagascar, ny fomba fiasan'ireo mpitandro filaminana mikasika ny fanaovana kontravizity ny fiara, indrindra ireo taxi B. Samy manana ny fomba fampiarana ny lalàna ny polisy kominaly sy ny avy ao amin'ny CRN. Le miaraka amin'ny DDU, izay manao le kontravizity, hitanareo angamba eny an-dalana misy kontravizity ataon'zareo. Iny kontravizity iny nefany a, olona efa sermentainy tokony hanao anazy zay efa vita avy eny amin'ny mikoja eny fasapitolo izy a, fa maky manao kontravizity indray aty an'ny taxi be io zany, manao kontravizity indray aty a Tsakaviro, dia avy eo ry zareo lasa mivoaka manao kontravizity eny an-dalambe a, dia resaka frein main asainy mistomina ny frein main. De asaina angazena premiera le tômôbila ve tsy andeha ve le tômôbila io rehefa angazena premiera nefa asiana frein. Efa nisy omaly ny fihaonana nataon'ny solotenan'izy ireo tamin'ny kommune mikasika ny tokony ametrahana mazava ny asan'ireo mpitandro filaminana saingy mbola tsy nahafa-po azy ireo ny fampidiniana miaraka tamin'ny tomponandraikitra. Nanome fanamariana mikasika ny dingana arahana tongavana amin'ny fampidirana forera ihany koa ity fikambanana ity. Efa tokony ampidirina forera ny tômôbila dia miaraka amin'ny taratasy fa tsy hoe eny an-dalana hoe ampidio ny olona io a dia andeha anaraka anay aterany anao sopatrana fampitahorana zany zay le mianasy ataon'le mpitandro filaminana zay a mahatonga an'le risoriso eny an-dalana, mahatonga an'le inona filaza anazy kolokolo eny an-dalana. Androany vao nisy ny fanehokevitra nataon'ireto mpitatitra zandriny ireto nanambary ireo solotena fa raha mitoy ny tsy fipetrahan'ny toromarika mazava amin'ny fanaramaso ny fiaran'izy ireo dia mety ho tonga amin'ny fitokonana indray ireo mpitatitra nasionaly sy ny isamparitra mivondrona ao anatiny. Fa taoriany fahavitan'ny lalana eny Anosy dia efa tsy hay andehanan'ny fiara intsony kosa indray ny lalana eny amin'ny 70 hektara avaratra andrefana. Nisy hatrany fanamboarana io lalana io saingy tsy mahavita taona akory dia simba raha ny fanazavana nentin'ireo mpampiasa matetika an'izay lalana izay. Fandalovan'ny fiara fitateram-bahoaka, fivezivezen'ny fiara be, fampiasan'ireo fiara tsotra no sady mampitoy ihany koa ny lemaka be tsy mitatatra amin'ireo toerana maro ity lalana eto amin'ny 70 hektara ity. Simba tanteraka nefa izany amin'izao fotoana izao, tsy ahitana fa tsy lavaka be ary tsikaritra fa mialala isan'andro. Mila mitandrina sy mandeha mora ary miandry ny ilan'ny ho lasa matetika vao afabe leto. Tena ratsy be mihitsy ny lalana aty amin'ity 26 ity. Sady manimba tômôbila no tena mijalona mpandeha tongotra ary satria fotaka be nao anatin'ilay izy. Dia tena mijaly mihitsy izay mpitatitra. Dia tsy maintsy voatery miodana aty amin'ny 19 nefa ry ambotaiazo be koa ary amin'ny 19 ary amin'ny ataon'le bisy. Ty lalana moa zany eo fiarahamalala io izy ary raha mahita fa manimba zavatra be da be. Indrindra moa ny asanay taxi zany amin'io a. Ao daholo ny fahasimbany tômôbila, ny ambotaiazy. Rehetra rehetra vao ny andoha ny orana dia rasa tsikelikely ary io izy tena grave be mahitsy.
Ho an'ireo fiara matahotra ny ho simba dia tsy maintsy miodina any amin'ny koma raha te hivoaka amin'ny lalam-baovao. Ireo fiarabe no voalaza fa tena mpandalo eto ka izay no mampalaky ny fahasimbany. Eo ihany koa ny zara fa fisian'ny fikojakojana atao aminy. Ny fanamboarana amin'ny alina moa angambany io tsisy heritaona akory na mahery kely fotsiny nanamboarana an'io. Iza ny nanamboatra anazy? Toetran'ny kômina ny nanao an'izy io. Nefa dia io sady ilay izy tsy hoe inona no mahatonga an'ilay fahasimbana, zara fa vita ve ilay lalana ve sa... Izy io ohatra ny amboarana foana dia simba satria amin'ny foana koa lalan-kamion izany. Dia tsisy lalan-kamion fa tsy tia, tia amin'ny bevin tsisy tia sy tia amin'ny dotam-pianaka. Dia izay no tena mahasimba an'ilay lalana satria dia ohatrany hoe ilay ampiarazan'ilay goudron izany ohatrany hoe kely. Efa azo andehanana tsara ny lalana eto Anosy izay nahitana lavaka be teo aloha. Andalam-pahavitana ihany koa ny eto Itaosy. Andrasany mpampiasa ny lalan'ny 70 hektara andrefana ihany koa ny fanamboarana faran'izay aingana mba tsy hitarany fahapotehana. Lalana izay tsy mbola voasokajy ao anatin'ny elan'ny asana raha ny eto. Eo amin'ny teknika fanarenana azy kosa no ilaina vahaolana maharitra mba tsy hiverimberena ny tranga toy izao. Fa tsy mifanalavitra amin'izay vaovao na lefany irindra tahirizay kosa ny vaovao manaraka na azo fotodrafitrasa samihafa indray ny fokontany Anosy be andrefana voalohany sy ny fokontany anaty azo isotry izay faritra isan'ireo iva indrindra ary mijaly noho ny fahadiovana sy rehefa fahavaratra toy izao. Vovany olan'ny mponina ny Anosy be andrefana voalohany eo amin'ny fanovozan-drano fisotro madio. Tetika safanadiovana no nentin'ny primatiora lefitra misahana ny fampandrosoana sy ny fanajariana ny tany nanehoana izany niaraka tamin'ireo mpiara-miombina antoka rehetra sy ny mponina ny antoerana. Mitentina 5,000 tapitrisa ariary no nanaovana izany. Namatsy vola tanteraka n'ilay tetikasa izay nitokanana androany ny primatiora lefitra ho fanehoana amin'ireo mpiara-mombinantoka izay miara-miasa ao anatiny fa vonona ny primatiora lefitra ary azo atao ny miara-miasa ahafahana zany mampandroso ny fokontany izay nisafidiana. Ny tetikasa androany ihany koa no ahitana fa ny mponina etỳ an-toerana dia maniry tokoa ny siny izay fampandrosoana sy ny fanarenana an'ny toerana iva ohatra ny kartiena Anosy be satria matehidera ny fandraisana tanana izay nataon'ny mponina etỳ an-toerana na eo amin'ny fanatanterahana an'ilay tetikasa na eo amin'ireo ezaka izay efa napetraka mba ho fikojakojana an'ireto fotodrafitrasa izay vita ireto. Araka izay voalaza izay dia vonona ny anajy ireo fotodrafitrasa vaovao ireo ihany koa ny mponina. Mahafinaritra ka! Amin'izay izany le mponina manodidina izany tsy mandeha lavitra tsy ny matsaka hoe mandeha firy metatra vao mahita paompy indray fefa mba misy akaiky eto izany amin'ilay olona manodidina eny an-tanimbary eny. Izy io izany zavatra namboarina io a tsy an'olona ray io akoriny fa tsy maintsy ajainyizay olona maka rano io izany tsy maintsy manaja an'io satria tsy natao ho an'olo tokana hoe fa ho an'ny mponina rehetrarehetra eto Anosy be andrefana voalohany. Amin'ny mahafaritra iva ny eto Anosy be sy ny manodidina dia dibidra ny ihany koa nefa ity toerana ity rehefa avaratra toy izao. Ny fahaseranana ety izany a dia resaka ty ambany bakary te ohatra izao rehefa avy ny orana dia dibidrany ety. Nahazo ny anjara fampandrosoana ihany koa ny fokontany anaty azo isotry. Isan'izany ny tetika salalankely izay misa 50 ary vatsian'ny Agence Française de Développement Vola mitentina 5,000 euro. Nidina ifoto moa ny primatiora lefitra misahana ny fampandrosoana sy ny fanajariana ny tany anara-maso ny fahavitan'ny tetikasa. Midina ety an-toerana isika miaraka amin'ireo izay ataoko hoe mpiara-miombina antoka rehetra hijery ny fandrosoan'ny tetikasa sy anatsara ny zavatra io. Misy fanaraha-maso azo atao ihany koa amin'ny internet ho an'ny olona rehetra. Hitao ny fandrosoan'ny asa sy ny zava-bitan'ny ministera rehetra. Afaka mijery izany avokoa ny ben'ny tanàna, ny sefokontany ary tsy voateridina ifotony. Eo amin'izay vaovao sosialy izay ihany dia hiditra eo amin'ny resaka fahasalamana indray koa isika samanam-baovao mikasika an'izay na hifarano soavina na irindra tahiry fa andeha homena ny tahiry aloha ny fitenena. Nitondra ny anjara briky no an'ireo ankizy didina maimaim-poana mandritra ny opération smail ny avy ao amin'ny ovivy tafiditra ao anatin'ny asa sosialy izay andreketan'izy ireo moa ny natao androany teny amin'ny hôpitaly Ravoahangy Andrenavalina. Misa 80% ireo olona efa nandalo fandidiana nandritra ny opération smail natomboka tamin'ny alatsinainy hatramin'ny maraina. Saika ho lasa irana tsy manana fahafahana izaka ny sarim-pandidiana avokoa izy ireo. Zaza sy ankizy no betsaka ary omena tombony manokana isaky ny hetsika opération smail toy izao. Misa 200 ireo ankizy didina maimaim-poana mandritra ny opération smail ho an'ity andian 350 sy 2000 ity.
Hatramin'ny nisina nomboka ny taona fito sy roa arivo dia efa mahenika ny dimanjato sy arivo izy ireo ary manohan'ity hetsika ity hatrany amin'ny alalan'ny fanomezana rano fisotro madio an'ireo ankizy didina ireo ny ovivy. Amin'ny alalana fanomezana rano zany le izy fanomezana rano an'zareo ho an'le opération somel karakaray an'zareo eo mba amezana amerenana ny sorira an'zareo amerenana fitsikan'zareo zany eo amin'ny fiarahamonina. Tsy dia nisy fahasarotana fa nizotra tsara tamin'ny ankapobeny ny fandidiana rehetra natao ny tompony andraikitra. Anjaran'i Thomasina indray no azo tombony amin'ny opération somel izay karakarainy Lions Club amin'ny volana septambra. Ihetsika indray ny médecin de l'océan indien ny MOI avy atsy amin'ny nosy la réunion manomboka ny talata ho avy izao amin'ny alalan'ny fitsaboana aretina maro samihafa maimaimpoana ho fanampiana ny vahoaka malagasy. Toy ny fanao ny santona amin'ny fanampiana ny vahoaka malagasy dia hetsika voalohany amin'ity taonyity no ataony médecin de l'océan indien avy atsy amin'ny nosy la réunion manomboka ny talata ho avy izao. Hitan'izy ireo ny tsy fanampian'ny fitsaboana eny anivon'ny hôpitaly ary izany no anaovan'izy ireo fitsaboana maimaimpoana. Anomboka eo Manjakandriana hatrany fenarivo tsinanana izany hetsika izany ny 5 martsa hatramin'ny 6 aprily. Izara roa ireo delegasionina ka ny voalohany dia hiandraikitra ny fandidiana ORL, vavony, aretim-po, maso ary ny fanaovana fitarafana. Ny delegasionina faharoa kosa izay ahitana mpitsabo efatra, dokoteran-jaza ary mpitsabo nify 5. Ho an'ny distrika ny Manjakandriana dia hisy ny fitetezana sekoly ampianarana ny fomba fikolokoloana ny nify eny amin'ny ambaratonga voalohany. Tanjona moa dia efa resaka fahasalamana olona izay mitady an'ilay karazany fahasalamana izay maimaimpoana toy ny ataony MOI eto Madagasikara. Ary ao dodôly resaka spesialisation confondu rehetra donc. Andiny amin'ny 5/20 ho an'ny Madagasikara ity hetsika ity raha efa nahatratra 1/20 ny asa fanampiana vitan'ireto mpitsabo avy amin'ny nosy la réunion ireto. Farany kosa eo amin'izay lafiny sosialy izay ihany tsapa fa mbola misedra olana tanteraka ny sehatra tsy miankina ao anatiny izao krizy izao voninanome tanana amin'ny alalan'ny fanaovana seminera lehibe ho an'ny mpandraraha eto amintsika izany ny vondrona eropeana mba hahafahany malagasy makatombony ho amin'ny zavatra izay vokariny. Ny sehatra tsy miankina no ambara fa ivon'ny fivoarana ara-toekarena satria ity sehatra ity no antoky ny famoronana asa ary anisan'ny fidiram-bola ho an'ny fanjakana noho izy ireo mandoa hetra araka ny asa ataony. Isan'ny voankasika izany ohatra ny fanamboaran-dambana ny tekstila sy ny famokarana sakafo na ny agroalimentaire. Tafiditra ao anatin'ity sehatra tsy miankina ity ireo olontsotra, tokantrano, namanana io na mahanitra rehefa mividy entana na koa mivarotra na koa mamboly sy mamokatra kanefa tsy misoatra amin'ny fanjakana. Sahirana nefa ity sehatra ity ankehitriny. Maro ny ezaka matombola tafavoaka toy izao ihany ny firenena saingy mila vahana tanteraka ny krizy vao afaka ny iaina sy hitondra ny anjara birikiny amin'ny fampandrosoana ny firenena ity sehatra ity. Eo anatrehan'izany anefa nanolotra seminera lehibe ho an'ny malagasy mivelona ao anatin'ny sehatra tsy miankina ny vondrona eropeanina toy ny efa nataon'izy ireo ny volana janoary lasa teo mba hahafahan'ny mpandraraha malagasy mahay manodina ny vokatra misy eto an-toerana fa tsy anondrana izany foana indrindra eo amin'ny sehatra ny vokatra ara-tsakafo araka ny nambaran-dramatoa Sandra Galina avy amin'ny vondrona eropeanina. Izay ny vaovao sosialy afaka fotoana fo isika dia iresaka ny basket sy ny taekwondo eo amin'ny fanatanjahantena. Iresaka ireto zava-maneno vita amin'ny ranomandry reto ikotsika ao anatin'ny vaovao afakely na insolita ary ho an'ny Vatican eo amin'ny vaovao avy any ivelany. Aoriany dokam-barotra.